anao hatrany tsy misaraka amin'ny télévision malagasy dia tonga soa indray ato anatin'ny fandaharana ara-maroseho. Sainaino anaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Marina fa ao anatin'ny iray volana ny teny malagasy tokoa isika amin'izao fotoana izao dia andray andry zareo anivon'ny fimpima indray isika amin'ity anio ity. Ny fikambanan'ny mpikabary malagasy indray no vahintsika amin'ity anio ity izay ahitana ny docteur Nalsoura Valter na Izokinaly izay avy ao amin'ny birao Foibe Renala Fimpima sy Ramatoa Filohany Anitra Andrembovonjy filohan'ny Fimpima maneran-tany miaraba anareo mianadahy tonga soa atao anatin'ny fandaharana. Miaraba anareo koa. Miaraba antsika rehetra. Ie, avy hatrany dia ho ampidirina angamba ny fanontaniana hoe raha tamin'ny fiavianareo farany teto Ramatoa Filoha dia ny resaka mahakasika ny ady amin'ny valanaretina coronavirus ianareo anisan'izay nandray anjara ihany koa dia nanao fanentanana tokoa tamin'izany fotoana izany. Mbola ao anatin'ny fiboahany isika amin'izao fotoana izao mbola misy ve ny hetsika fanentanana sy ny hetsika samihafa izay hoentin'ny Fimpima miady amin'izany valanaretina izany ankehitriny. Marina tokoa izany voalaza izany. Manentana izahay ny amin'ny hiadiana amin'ity valanaretina ity. Nefa ny anjara mahakasika an'izay atao fa tsy adinoina koa nefa ny tetikasa izay efa nitapahana teo anivon'ny Fimpima. Ny iray volan'ny teny malagasy isika amin'ity volana Jona ity dia mariana hatrany izany iray volan'ny teny malagasy izany fa miaina araka ny zava-misy na dia tsy afaka mifanatrika toy ny mahazatra aza hoe mamory olona maro dia eo kosa nefa ny teknôlôjia vaovao dia anisan'izany ny dinidinika morom-patana izay nataonay anamariana izany iray volan'ny teny malagasy izany ary amin'izay fotoana izay koa tsy hoe ny eto an-toerana ihany mahita na ny eto Antananarivo ihany fa mandray anjara avokoa ny faritany rehetra manerana Madagasikara ary na ny any ampitan-dranomasina aza. Tao anatin'izay dinidinika morom-patana izay azonareo ampifantarina ampijery ve hoe inona no valan-dresaka mety nentinareo tao anatin'izay ary? Araka izay voalaza teo moa dia hoe iray volan'ny teny malagasy amin'ity volana Jona ity ary ao anatin'ny tetikasa sy ny fandaharana asan'ny Fimpima mihitsy izany maneran-tany dia nisy izay dinidinika morom-patana natao ireny lohevitra moa amin'ny ankapobeny dia hoe teny malagasy teny velona dia arak'izany nisy velakevitra ny fandimbiasanay teo na ny teto izany na tany velany amin'ny fampitapita moa dia ny andraikitra dia ny hoe ny teny malagasy sy ny fiovana nentin'ny civilisation samihafa. Arak'izany amin'ny mahateny velona ny teny malagasy dia miaina izy mitombo mety miena na ao amin'ny endrika na amin'ny fitenenana ary misy koa izany dia hiditra ihany koa ao anatiny ao tsy maintsy miainga amin'ny fototra aloha miainga aty andoha rano aloha. Arak'izany raha ny drafitra no nentina tamin'izay dia mizara telo mazava tsara ny voalohany aloha dia hoe inona no arenti-saina na hoe ny haren'ny teny malagasy tany am-piandohana dia miditra indray faharoa dia miditra indray hoe ny nentin'ny civilisation tatorina ary ao anatin'ny civilisation izany hoe civilisation kristianina ohatra sy ny civilisation nentin'ny tandrefana ny fanjanahantany na ny fivadian'ilay kolotsaina avy amin'ny ambava makamin'ny soratra azy dia efa nisy nanova ihany koa le toe-tsaina ary tsy mijanona eo koa nefa amin'izao vanim-potoana iainantsika izao koa izany ny amin'ny fahatelo dia ny amin'ny hoe ny nentin'ny fanatotoloana ary indrindra ny teknôlôjia amin'izao fotoana izao izay mitondra teny ihany koa ary ao anatin'izany fandrosoana sy fivelarana izany amin'ny mahateny miaina azy dia alaim-panahy ny tanora ankehitriny izay tsy miainga ao andoha rano fa miaina le teny ankehitriny dia amin'izao fotoana mamorona ary indrindra aza dia ny hoe ny fakapanahy dia amin'ny anteny moa dia hoe ohatrany hoe na tsy nianarana izy dia fa hay dia samy mamorona daholo ny fanazavana hoe izao ankehitriny dia manova ny dika ary le manana ny marina indray na ohatrany hoe diso fa ny azy ny tondra zava-baovao izay zavatra nyteneniko eto dia misy fanamariana ary ato izany misy le antsoina hoe noteria ambany ery dia misy 420 amin'ny takila folo manambara fa tsy miteniteny foana eto fa misy porofo izay zany le izy.
azonao fitinina ry ve zokinalo ny zay mahakasika an'izay hoe velakevitra no velabelarinareo tamin'io adinidinika moro-patanio sotra azo fitenina tokoa le izy ary nyraiza misy antsipiriakevitra zay ho tenainko teo any satria mety mampanakarena zao dinidinitra zao anme ohatra zany zao hoe amin'ny fiteny ankehitriny zany zao dia tsy maintsy miainga atsika le hoe inona ny aren'ny teny malagasy tsy fampiasa intsony nefa misy reny amin'ny fiteny ankehitriny zany araka ny velarany malagasy raha teny anankiray fotsiny hoe adala de misy heviny be dehibe na misy teny maromaro takany hoe ketrina foka songomby bara zanakalo gagy romotra lefaka sokinana body bata maromaro misy roapolo mahery izy io de miankehitriny nefa ny teny am'izao tao ohatra tsy miteny ntsony fa tonga le fiteny hoe miporona sagnana tataka zany mandrivotra izy de manjary tsy fantatra ntsony le ary manarakarak' zany ty hoe ao anatin'ny fiteny ankehitriny zany zao de mampiasa ny finday na de hoe mivibre zany ankehitriny zay tsy mifanaraka akory ny am'le fiteny teny malagasy teo ny amin'ny feo zany mahantra loatra ny teny malagasy ampiasainy ny ankizy ankehitriny de tsy fantatra ntsony le izy zany ary tak zany any teo ny hoe nonjay tonga ny civilisation taty aorina be debe ny teny zay miray volo amin'ny teny malagasy tsika koa moa raha teo dia mampiasa moramora koa ny fitenitsika am'le tovina mi de manjary mifangaro inona ntsy hoe misera zany zao na mispiky na nitenitena zany miditra am'zany tsika zany ampiasana ny tovana mi dia manjary ohatra ny very mihitsy ny hevitra hoe misaotisaoty zay ny ankizy ange zao tsy mahalala ntsony anke hoe mitsambiky na fa hoe misaotisaoty reny le toviny reny reny de sady manimba ihany ko zany hoe everina fa hoe tsara ihany nafantaran'ireny mba antsina any tokony atao tatak'izay le izy raha ohatra ka fitiny iena azo tombo mihitsy mipijery ny fandarana ramarseo tamin'ity anio ty fa tsy nimpianatra amin'ny fimpimarery ihany tokoa araka ny voalazanao teo ndetsika naraka santionany kely mahakasika an'izay dinidinika moro-patana ohatra de mietsikety moa zany dia mikasika ny teny malagasy sy ny fiovana nentin'ny civilisation samihafa teny malagasy sy ny fiovana nentin'ny civilisation samihafa teto amitsika ary ao am'izay no ahafahantsika madinika fa manakarena da manakarena koa ny teny malagasy zay tokany fampitenana ifampizarana eran'ny nosy saingy loharen'ny teny malagasy io dia mbola norakotra voarakotra izy voarakotra kanefa tokony fantatry ny rehetrarehetra azay ndinetsika voalohany hoe le aren'ny teny malagasy dia faharoa dia fiovana nentin'ny civilisation kristianina sy ny fanjanahantany izay nanova zavatra betsaka mihitsy teo amin'ny fiteny malagasy ary amin'ny farany resantsika dia ny fiovana nentin'ny teknolojia vaovao am'vanim-potoana ankehitriny anatin'ny fanampitoloana zay fiany resantsika ary ao anatin'izay dia ao an-tsaina foana mandrakariva ny amin'ny hoe na de eo aza ny fiovana na de eo aza ny famoronana sy fidiran'ny teny samihafa dia tokony atao an-tsaina foana fa tsy tokony hifanipaka amin'ny zavatra efa misy sy milamina na ataotsika hoe ny namoronana azy zany ana anova ihany de tsy tokony anova ratsy takany ela dia mba manaraka ny fenitra zay zany satany teny malagasy no tantara madagasikara zay moa loha hevitra zay hoentsika ary fampizarana ty takalo fahamity anivo zao tia mipatana zay iarahantsika manatanteraka zao aty fidoana dia tsara ny mamaritra ny atao hoe sata ny sata dia ny toerana ametrahana ny zavatra anankiray ary amanitana ny hasina eo amin'ny fomba ampiasana azy ka raha mitentsika hoe satan'ny teny malagasy dia ny
anjara toerana zay fanikana omenazy sy anjara maiky eo anivony fiainany firenena malagasy. Mivoatra araka ny fandrosony tantara ny firenentsika izany anjara toerana ny teny malagasy izany, ary izay no voamasana amin'ity fotoana ananamana. Nahaliana tokoa ny dinidinika amorom-patana izay nikarakaraindrareo teo anivon'ny fimpima teo, te an-tany hoe satria ve ray volan'ny teny malagasy dia izay no antony nanaovana an'ireny dinidinika nanomezana an'ireny velakevitra ireny sa mety mbola misy zavatra hafa azonareo atolotra ho an'ny malagasy rehetra sy ny kamba ny fimpima? Marina tokoa fa hoe tao anatin'ny ray volan'ny teny malagasy no anatanterahana ity dinidinika amorom-patana ity. Izay eo anivon'ny fimpima dia mampianatra kabary. Manomboka any amin'ny taniketsa ny piofana, ny takalo voalohany rehefa piofana izy ka mahay mikabary dia ao amin'ny takalo voalohany ilay fanalamana vava. Ny takalo faharoa kosa dia fanatevenam-pahalalana trany ary tahaka ny dinidinika amorom-patana izay natao teo moa izany no any anatin'ny takalo faharoa. Io anefa tsy izay hoe dinidinika amorom-patana resahana dia tsy hoe izay te hisoronafo dia misoronafo avokoa, fa misy izany ny filan-kevitra siantifika dia hitantsika ireo nanatanteraka ny fisoronan-afo androany i Zokinala moa izany dia eo ihany koa izany Andriamatoa Ranjatoery. Dia izy ireo zany no ao anatin'ny filan-kevitra siantifika ka ireo mpikabary na ireo olona atao hoe nanao fikarohana manokana izay eo ny mpampianatra mpikaroka, eo ny akademisiana sy ny maro samihafa ka te hisoronafo ao anatin'izany takalo izany dia afaka manatona ny fimpima dia miresaka amin'ireo filan-kevitra ireo zany. Ho an'ireo alapatana kosa zany hoe ireo mpikabary takalo faharoa na ireo sakaizan'ny mpikabary dia hanatrika ilay dinidinika amorom-patana dia misoratra anarana ihany koa izy ireo satria zato no zakan'ity Zoom ity zany amin'izay hoe ampitain-davitra izay moa dia efa misy izany ny rindran-damina hoentina manatanteraka ny toyany. Raha fitiniko izany dia hoe mitoy hatrany ny dinidinika amorom-patana eo anivon'ny fimpima ary isa-tapa-bolana izy io no ataonay ko aza misalasala manatona ny fimpima na manondrata ny fimpima na miantso ny fimpima amin'ny andinidininy isa-tsokajiny. Ny kabary moa dia sopotra hitahirizana sy hanovozana ny teny malagasy ka ao anatin'izany indrindra no alalantsika ny teny malagasy tranay no Zokinala teo izay tsy fandrehantsika andavanandro tongava ary fa izay tia ny tenin-drazany tia ny tanin-drazany hoy ny teny filamatry ny fimpima. Farana hatreo ihany koa ngamba ny fiarahantsika fa dia isaorana be dia be ianareo mianadahy vahiny teto amin'ny fandaharana Ramarsio omeko any Zokinala ny teny famaranana sy amtinana ihany koa izay resadresaka ny fanaovantsika teto izay. Dia misaotra ny TVM moa zany nanasana eto ato amin'ity Ramarsio ity satria ahafahana mifanakalo hevitra ary ihany koa manentana ihany koa. Tena le teny malagasy dia mahasarika arontsika. Betsaka ny fiovana sy fanovana hoentina fandrosoana ary apresiana azy itsika hikaroka tsy mamerina fa mamorona kanefa manaraka ny fenitra sy ny lamina araka izany fa aza manao takany nendra raha manova ratsy ny obolana malagasy taloha ka tsy mety izay zavatra izay ka mampirisika atsika hikaroka izany ary nefa ihany koa izay fanovana mety etsika dia mba mitadiava loharanon-kevitra tena azo antoka fa raha samy amorona daholo tsika rehetrarehetra le teny izay tsy diso koa satria tena mariky ny fahaveloman'ny teny zany sy mariky ny fahavitriany isika amin'ny teny malagasy kanefa dia mpanarao fenitra zany dia ity koa moa ifanakalozana raha teo araka ny voalaza teo takalo dinidinika amorom-patana ity ary eo zany ny fanitsiana sy ifanomezana traikefa ary anatsarana sy ampanankarena ny teny malagasy izay manitsika ity. Dia manome fotoana aminareo indray zany ny zoma manaraka natongava amin'ny fimpima misoratra anarana ary dia misokatra ho an'ny rehetra moa satria izay azo ny teny malagasy ao anatin'izao ray volan'izao raha teo zany tsika ka dia manao veloma mandra-piona anareo rehetra
ary dia makasitaka indrindra ny aramarseo soda tompoko lahy makasitaka tompoko lavy antenaina fa dia nanovozana fahalalana maro ny fiarahana tamin'ny zareo tao amin'ny fimpima na ny fikambana ny pikabary malagasy dia amin'ny herin'ny an'io izao vahiny hafa indray no vahintsika atao anatin'ny fandaharana aramarseo ankasitrahana be dia be ianao nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany dia isaorana ihany koa ny mpiara-miasa rehetra isaorana indrindrandrindra ny vahiny dia mandra-piresaka indray